Tolotra voandray nomen'ny Jicap Group ny mpanjifany miompana betsaka amin'ny sehatra ny fahasalamana ihany ity tolotra ity ireo manana olana amin'ny tositra indray kosa no azo tombony ao anatin'izany. Mbola mitohy hatrany ny fitondran'ny Jicap Group vokatra vaovao ho an'ireo mpanjifa. Manodidina ny fahasalamana hatrany ny vokatra ary fitaovana raitra azo ampiasaina entina hanatsarana hatrany ny fahasalamana izany. Isan'izany indrindra ny fitaovana inhalateur izay fampiasa ho an'ireo olona mora sepitra na ihany koa voan'ny asma. Ankoatra ity fitaovana iray ity ihany koa dia misy ny fehitanana natokana handaminana ny tositra. Arak'izay teneninao zay hoe bracelet le izy dia apetraka amin'ny tanana fotsiny zany le izy dia raha misy crise d'hypertension tapaka zany ianao hiarovantsika amin'le hoe misy manao signe na AVC zany dia menace d'AVC moa zany dia tonga dia apetraka ao amin'ny tanana fotsiny le izy dia immédiatement zany le izy mirégulariser le tension apetraka eo 15 minutes le izy dia tonga dia amboariny avy hatrany directement eo zany tension anao. Anisany andray anjara amin'ny hetsika la grande braderie manomboka ny 12 hatramin'ny 19 ny volana May ho avy izao ihany koa ny Jicap Group ka mandritra io fotoana io no ahafahan'ireo mpanjifa mividy ireo tolotra vaovao ireo. Somary voafetra moa ny isan'ny vokatra ary misy araka izany ny fandaminana. Mariako eto fa vitsy dia vitsy ny stockna ao zany dia raha ny vahoaka tonga any amin'io zany hoe moa efa misy fandaminana manokana ny ordinateur pour tous comptoir hafa misy andraisana azy dia ny fampirantiana ao amin'ny Jicap Expo dia hafa mihitsy koa anisan'izany reto fitaovana reto dia ho an'ireo izay tsy mahazo zany amin'io la grande braderie dia tsy diso anjara akory zareo fa afaka manao commande manoratra anarana zany avy hatrany dia izay manoratra anarana dia mampanantena izay fa tsy maintsy mahazo fa ho an'ireo izay te hahazo zany amin'io directement amin'io dia tongava aloha miaraka amin'ny vahoaka any zany. Anisan'ny tanjon'ny Jicap Group ny ampihenany tany fahafatesana eto an-toerana amin'ny alalan'ny fanomezana fitaovana ara-pahasalamana raitra ho an'ny mponina. Marihana fa manana taratasy fanamarinana na ihany koa sertifika avokoa ireo vokatra vaovao izay entin'ny Jicap Group ireo ka tsy misy ahiana ny momba azy ireo.